Mbola isan'ny olana hita eny anivon'ny fiarahamonina sy eto Madagasikara ny resaka atany izay sy fananatany izay ka ho famaliana ny fitarainan'ny mponina dia nidina teny amin'ny fokontany 67 hektara atsimo ny vomezra mpanadiady ny atany miveriberina eo anivon'ny antenimiera-pirenena izay tarihan'ny solombavam-bahoaka Naivoraholdine. Tao anatiny izany no nanambarany fa tsy azo ekena ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny fanorena trantso nahazoana lalana amin'ny tany ny Seimad. Tsy azo anorenana toy ny espace vert parking amin'ny tany ny Seimad hoy ny filohan'ny vomeram-panadiady ny atitanjy miverimberina eo anivon'ny antenimiera-pirenena ny depute ny boriboritany fahadimy Naivoraholdine ary nambarany fa isan'ny fanadihadiana hosokafana mikasika ny famarotana tsy ara-dalàna ny tany ny Seimad anisan'izany eny amin'ny 67 hektara. Ien'ny fitondram-panjakana ny fitarainana lavy isan'andro tsy eto amin'ny 67 hektara irery fa hatrany amin'ny Botisotry hatreny Ampefiloha dia saika misy tanyny Seimady amidy tsaratrarina tsara-dalàna teo aloha. Noho izany a tsy petra-potsiny ny fitondram-panjakana fa tsy maintsy andraindraikitra fa ity trano tia dia tsara-dalàna. Efa nitenenina ny tompony itya fahajanona io a efa tenenina foana fa mbola ehe. Noho izay a dia hivoaka tsy ho ela ny arrêté municipal andravany ity trano ity. Zay zany tsara fantatrareo a satria tsika ao ambany lalàna avokoa. Ity ny taratasy a tsy hoe mombaniza na mombaniza. Kasika ny espace vert izany a dia tsy azo amidy dia gaka izahay hoe mbola misy mivarotra ihany a teny any Seimady. Noho izany efa niresaka tamin'ny DG any Seimady tenako akehitriny. Efa niresaka tamin'ny sekretera-panjakana miadidy ny tanàna vaovao a izay miandraikitra ny Seimady ary ny tompony andraikitra isatokajany fa ho atao ny fanadihadiana ka zay tany rehetra namidy Seimady teo aloha ka tsy ara-drariny a dia tsy maintsy foanana tompo lahy tompo vavy. Ny azo amidy tompoko a amin'ny lalàna dia ny vente location izany hoe izay tany cité a ka nipetrahanao dia azonao vidiana amin'ny Seimady fa tsy ny espace vert akory na ny elakelan-trano na ny kany tokontany na ny paritrinina tsy azo amidy izany misy cahier de charge ka izay mivarotra amin'izany na mpitondra teo aloha n'iza n'iza tompony andraikitra dia hoenjehantsika any ampiany koa hoenjehana any tsy misy a etat d'âme eto tsy misy a ena maso eto tsy ny fahotana ataon'olona tsy ara-dalàna ria ny antontolona fitondram-panjakana. Lazay ihany koa ny filohan'ny vomeran'ny fananantany eo anivon'ny antenimiera-pirenena fa hojerena ary hitondrana vahaolana ihany koa ny olana mikasika n'ireo atanin'ny voanjo na colon any amin'ny faritra samihafa. Ka ho anareo rehetra eny amin'ny faritra izay mipetraka amin'ny tany colon a dia miteny tokoa ny tenanay a fa efa ndraindraikitra fitondram-panjakana ary tsy maintsy ampiary ny olalàna io satria mbola velona ka tsy miantso andohariany ianareo akory a nareo eniko tsara ny fiantsoanareo a tany fort dauphin tany atsimo a eniny filoham-pirenena izany a fa iresaka ministry ny fanatsarina ny tany izay dia izay ny domaine dia ho jerena daholo izy ireny ka na tanyny colon io na tanyny izy io tsy mila lalàna vaovao izany a fa lalàna efa misy io. Nambarany depute Naivoraholdine fa efa manaraka akaiky ny momba ireo tanyny voanjo izy sy ny tompony andraikim-panjakana araka ny lalàna velona efa misy une ordonnance 74021 hatamin'ny 0 jona 4 7 arivo.